Miantso havanao ary filoham-pirenena, mijaly Malagasy raha eto no jerena. Aondrana le volamena, sokatra andramena, harenantsika gasy reny, harenam-pirenena. Sasatry mitady izy mandramaton'aly, vao misy ratra kely to de tribonaly. Tsy mba tsapanao mihitsy vahoaka ne mijaly, ny olona sahirana, nareo tena mifaly. Raha sendra ny aretina izy tsy andeha l'hôpitaly, tsisy nety manana de miaritra marary, nareo tena mizesy teny ambony 4x4. Vahoaka ty sahirany mandeha tongotra mibattre. Mangataka aminareo zay ry mpitondra fanjakana, ambony voninahitra sy ambonin'ny lalàna, aza de variana manapa-pahefana fa eto Gasikara misy tany aman-dalàna. De tsika miarijery, tsy misy raha manjary fa marary. Ah. Tsy misy fahatsarana, tsy misy fivoarany io, mijaly fa baby io. Fitiavan-tena no manjaka ka maro ireo maratra ka tsy tafy solasy io. Rovina vao tafita, rovina vao isika azo laka zany io? Yao, simba ianao fa tsy haiko hoe nahoana ianao tô me mijaly, mangidy, lasa noana. Mandroso ty ny taona, mialaniko ty ny fotoana, fa ianao tô tsy haiko mihitsy manakory manahoana. Dago mitotongana, tsy misy raha mitangana. Maninona raha totofana de tsika ny ary hitsangana? Mpandroso fa voasakana fa maro ny sampana, nefa maro koa ny sampona sy ireo mpisopatra. Raha fanjakana, maro ireo lalàna, ny adidy aza elana fa tsarana tô melany, ka maro mpanontany fa tiany ambany tany lohanambarany zany. Ah. Yao, ye, tsy anambany an'izany fa mba mikôza ny tena. Maro ny teny fa tsisy voatana lesy reny. Raha vatanina ny teny de pauvre ny tany, ka aza manontany fa ndao hiaraka anantena ny tany. Tsika miarijery, tsy misy raha manjary fa marary. Ah. Tsy misy fahatsarana, tsy misy fivoarany io, mijaly fa baby io. Fitiavan-tena no manjaka ka maro ireo maratra ka tsy tafy solasy io. Rovina vao tafita, rovina vao isika azo laka zany io? Fa le Gasikara kely oviana vao mba hiova? Samy andray ny ze rariny avy amin'ireo mpitondra. Tsy fanjarian-tsakafo sy ny aretina manepotra, vao mba migrevy kely eo tonga de voabetrika. Tsapako tokoa fa mijaly Gasikara. Oviana vao mba hiova kay de mba hivoatra ho tsara? Ny aretina mamely sy ny hanoanana, ome fanampiana izy de mba tolory tanana. Mangataka aminareo izay vahoaka, mba jereo sa rehefa ny ampasana koa voavanginareo? Fitondrana tsy haiko, miantso anao zay raiko, rovina vao hifaly ny mahantra sa baraingo?